Ewa, ewa. Salanitra tompoko, manasa anao hanaraka ny Ty Vavao, Ty Vavao. Ty Vavao, Ty Vavao. Vavao an-tsary, vavao an-tsira, vavao an-kira, tsy mitanila salanitra. Hijery Clash Info, ataovy Canal Plus, sady lasa misy vaovao koa en plus. 11 be zao, inona daholo zany hijerena ny zava-misy rehetra eran-tany? A Plus, MTV, Nollywood, Novelas TV, TV English Club, Eurosport 2, T17, Teletoon, efa ao koa ny Record. Ianao sisa any andrasana fa zay efa d'accord. Fa misy vaovao ray zay mampihetsika ambo-po ny Malagasy, dia voakasika avokoa ireo nosy manodidina. Aniza tokoa akaiky atsika ka aniza ary moa? Tongivy vazaha fa be arena, modony meny faleovatena, ireo îles éparses tsy nojerena, azon'ireo fa manantena. Olona any amin'ny kilometra, ety an-tanàna miseho metre, rehefa kelikely hitondra amin'ny fetro, refesiny hatramin'ny milimetre. Petrôla, entona natoraly zay tetehan'oro barobaina rany. Arovy re ty tany ry Zanahary, fa ry mena sofina tsy manjary zao ary anao de fa mahay mifoaza mbata hitram'izay, fa misy le zavatra tena milay mato tetehany farany tsy hay. Tsy vao omaly akory fa efa taona maro lasa naleovantsika tena isika Malagasy, fanomena tsy fohifohy ilay faleovatena, satria firenena tena manan-karena. 36 taona lasa, ny Firenena Mikambana de nanasa ny governemanta tao a Frantsa ameriny ireo nosy ho an'ny Malagasy. Ontso mandraky ny androany sanina raha mbola nisy an'izany ireo mpitondra raha manakambo mihetsika fa mandady ny trambo. Naverina indray moa taty aoriana hoe soniavo le izy fa zavarina. Ankehitriny mbola sa izy manambara anay reo fa tsy any Madagasikara. Bassas da India, Juan de Nova, île Glorieuse, île l'Europa. Ok zay vazaha, ampy zay ranga, ampy zay ny fitsetsefanao anay ranga. Hita aloha fa teny Andavamamba fa ny zavatra mba nitranga, nivory ireo olona vonona hitaky amerin'ireo nosy ho an'ny Malagasy. Mila mijery stratégie iatrehany ty toe-javatra ty, iray feo fa tsy ifanohatra, fa so ataon'ny olona tohatra. Ianao manambava moa zay tsy angina, ny tany aza omenandreo vahiny, sady tsika ve momba zanakatiny aza zay fa olo-kafandray sovaliny. Mianara tsara ho arakizy fa tsy lasa araha nitony saina lainareo îles éparses. Ankalalahana tanteraka amin'ny fomba fiady, aiza ho aiza, aiza ho aiza CNT mady. Raha teo anisan'ireo kintany ianao, mahay be fa tsy mila vintany ianao. CNT mady no mavita, fandao tongava raha te ahita renao. 4 novembre 1936, daty naterahany amiralitsika, efindro président izy zay za voateraka. Bon anniversaire ianao ngia Didier Ratsiraka. Ataovy matotra fa za atao vazivazy ny fanafoanana ny délestage. Asio zavatra ray mba akorazy ny ampoule, efa zadratsy midelesta ho azy. Za zao nandeha dokotera, zany hoe dentiste, lera zoky eo ampandavana ny nifiko, amboary tsara zoky azao tsy afaka amin'ny friste maty ara ndraiky aky eo tapaka ny jiroko teo ndray aloha ny andry adiny 4 raha nanao efa nadoro tanety amin'ny kilometatra, saika tsy voasoratra hatramin'ity vaovao eo ampatindrazoky de mpanay azany zao sy midokam-barotra aloha fa hitomany kely aho. Ok zay raha loba, ok zay e. La 4G, c'est pour tous. Surfez toujours plus vite sur Internet. Profitez d'une réduction jusqu'à 70% sur les produits 4G. Samsung J1, la Wingle 4G et bien d'autres. Rendez-vous en Telma Shop. La 4G pour tous chez Telma. La 4G by Telma. Plus de 50 villes couvertes dès maintenant. Apprendre et réussir en toute liberté. Numérique ny lesona ianaranse, ordinateur, téléphone, tablette, sady manalazo mandeha lesona vetivety. Le groupe immédiat Ambatomitsangana vous propose deux volets de formation: la formation professionnelle qualifiante, naviguer dans le monde de l'audiovisuel et décrocher un certificat ou un diplôme de technicien supérieur en images, son, web. La formation universitaire. Décrocher les diplômes de licence, Bac+3 et Master 2, Bac+5, suivant le système LMD avec les mentions informatique et télécommunications, marketing et publicité, communication audiovisuelle et numérique. Immédiat Ambatomitsangana, téléphone 020 26 250 86. Feno 20 taona Messi sady tsy le mpanao baolina no tsy Kristy fa degré 20 taona ny atrana mikasika ny tontolo iainana eto amin'ny tanàna, zany hoe ireo vola vatsiana amin'ny tontolo iainana no ezahana ampivadiana. Ny Office national de l'environnement no anao hetsika isariana de l'argent aty sovery a aty sobedy a ndana misy soratanarana any amin'ny média ainao manjery serasera amin'ny antsipiriany toto matiera. Raha lasa aloha ianao de nifanena tao sika rehefa ketrika amilay de ataotsika Ambatomitsangana ialasindry raha te hifery ika farany amin'ny teknôlôjia teny ambolokandrina ngaty zava-doza lasandry lerony amy vola sy mpivarokena ny orobain'ireo jiolahy fa lavo rehefa nandeha ny ora nitondra pa de kalaky inona moa fa vola fitaky ny orooro ny olona telo avy naka aim-bola izy de saiky ividiena ividiena ahoana koa e androba ihany letsy e fa le mpivarokena efa fetsy e nafeniny ny vola vaventy e nanapoaka basy de nitsoka ry le maty ny fanenjehana izy dimy anakefatra maty hein matoa manao mataty voalaza fa ireo de tena jola raindany zay bala nipoahany ane anavitra amin'ny fanahiny niverina tanindrazany ireo tompon-dakatsika Mioratina sy Joni ry zareo mpanao kike nitondra medaly ray avy izy mianada taranja manavanana antsika kosa io rangahy medaly volafotsy no azony Mioratina tompon-daka farany aza nataony nangina. Joni kosa de nahazo medaly alimo manohana ny ekipa zay tsy manadino eny ambony ringy ihany fa komba hafa kely tsy ny vatana fa ny saina no ifamely ifanatrika mifanandrina hiteo zay fetsy zay maharesy lahatra mpitsara ny mandresy ifanabe koko eo samy andany rondo hiady hevitra ka zay hevitra tsara ny mavo. 20 novembre ny ekipanay combattant ao koa get in the ring ary tsy manam-paharoa sport ihany fa lalao kanety be am'ty lalao ty koa ny gasy kavre tir de précision tompon-daka i Bolo tsy etikety pona koa ny anarana Bolo laharana faharoatsika amy triplety tsy manafandraso aloha vetivety ohatrany nisy zavatra kely tsy nety tsy ny ekipa tompon-daka tsinona ny nanao compety tsy maninona zay ny tiany fédération zao ny ankizy lasa deuxième position ny CIA Ivato no tena champion mbola itoy ny compétition. Discount store na tonga matosy izy zao Beringer vrai marque arrivage vaovao manaova ohatranay zay tsara ampiasao fa tsy hoe politika foana vao dada farako ianao de ny English Song Contest ao amin'ny CNELA 11 novembre raha mirora hijery finale lehilahy tonga avakondry feo fa tsy totondry zay sipa mandreseo anaterako vodiondry alohan'ny tsakandry lerony azy de alefa soaty aminay ny amy volanao alohan'ny andefasanao azy de atsoia de ataovy telo mamorandao raha mbola tsisy valiny any de ataovy mailaka de amle dimy lakaty ze atao. Salanitra tompoko misaotra anao nanaraka ny ty vavao ty vavao. Ivavao ivavao. Vavao antsary vavao antsira vavao ankira tsy mitanila salanitra tompoko.